Ao anatin'ny politika trano tontolon'ny fifidianana indray kosa nisy nidinika ny rahan'ireo vehivavy irotsaka amin'ny fifidianana androany tetsy amin'ny Carlton Anosy ny afahan'ny vehivavy mahazo fanohanana sy toerana misimisy kokoa amin'ny fifidianana isan'ambaratonga izay ho tanterana eto amin'ny firenena no tanjona tao anatiny izany Volaravoavy sy Mamy Rasamely Vory teto amin'ny Carlton Anosy ireo vehivavy manana viana andray anjaran'ny fifidianana samihafa eto amin'ny firenena Ny anamafisana ny fandraisana anjaran'ny vehivavy amin'ny fitantanana amin'ny firenena ny tanjona tamin'ny tiatrikasa izay nikarakarain'ny EIZA izay miasa ho amin'ny fampiroboroboana ny demokrasia eto Afrika Atsimo Anisan'ny fanambina napetraka ihany koa ny ahafahan'ny vehivavy mahazo fanohanana sy toerana misimisy kokoa amin'ny fifidianana isan'ambaratonga izay tanterahany eto amin'ny firenena Ny vehivavy zao hita mihitsy fa misongadina kokoa izany rehefa ao anatin'ny sehatrana politika satria tsy lehibe resaka tsy entitra kokoa izany tsy manao mampanantena zavatra tsy misy fa zavatra vita no ampanantenana satria vahoaka efa leo an'izany dia aleo izany mba hiseho zahay aleo zahay ampiseho misy ny anananay ny fahaizanay satria raha hitantsika fotsiny le izao Ny vehivavy efa manam-pahaizana efa mianatra amin'ny vehivavy malagasy efa samy teny na olona tsy nianatra ary efa samy teny dia hita izany hoe tokony asongadina izay zavatra izay satria tsika efa ela be izay averimberiko foana io hoe efa ela be ny firenena malagasy efa nanaiky ny fitovinjoany vehivavy sy lehilahy tamin'ny 1988 fa tsy ampy ilay izy hita izany aloha hatramin'ny repoblika voalohany fa ny tombo ny salanisy fa zahao zao izay a eo amin'ny 20% eo raha ny parlementa izany ny vehivavy 20% ny eo amin'ny congresnte des amita mofe voatazonay izay salanisy izay a rehefa tonga ny fifidianana ka eo izany mahatonga anay misaotra sahady amin'ny mpiara-miasa sy ny mpanampy izaha sy ny rehetrarehetra ny ambasade norvege izay tena efa nanome toky fahanoana ny vehivavy a dia misaotra sahady andry zareo izay amin'izay fanampihinanay izay a naramoralina Olona manodidina any polisy any nandray anjara tamin'ny tiatrikasa itimy ankoatra ireo vehivavy manaviana ho kandida amin'ny fifidianana dia nandray anjara tamin'ny tiatrikasa tsy ihany koa ny mpahalalàna ny mpikaroka ary ny mpamatsy vola asa maro no heverina izany miaraka amin'ny vehivavy ho totosaina ahafahana manampy sy manosika amin'ny fandraisana anjaran'ny vehivavy amin'ny fifidianana